Salamo faha 16. Ny fahatokiana an'Andriamanitra izay fototry ny soa na dia tonga aza ny fahoriana sy ny fahafatesana. Arovy aho Andriamanitra ô, fa mialoka aminao aho. Hoy izao ny amin'i Jehovah, Tompoko ianao, tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Ary ny amin'ny olona masina ambonin'ny tany, ireo no olona tsara laza izay sitrakao indrindra. Ho be ny fahorian'izay manova an'Andriamanitra hatakalon'ny hafa. Tsy mba hanatitra fanati-dra aidina aho, ary tsy mba hotonono molotro ny anarany. Jehovah no anjara lovako sy kapoakako. Ianao no mampaharitra ny anjarako. Ny voafaritra ho anjarako dia eo amin'ny tany mahafinaritra. Eny, manandova tsara aho. Hisaotra an'i Jehovah izay manome saina ahy, ary na amin'ny alina aza dia mananatra ny foko. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah, fa eo ankavanako izy, ka dia tsy hangozohozo aho. Izany no ifalian'ny foko sy iravoravoan'ny fanahiko. Eny, ny nofoko aza hitoetra tsy manana ahiahy, fa tsy ho fonao ho an'ny fiainan-tsy hita ny aiko. Tsy hamela ny Iray Masina ho latsaka ao amin'ny lavaka ianao. Hampahafantatra ny lalan'aina ianao. Fahavokisam-pifaliana no eo anatrehanao, ary fahafinaretana no eo an-tananao ankavanana mandrakizay.